hanendrenan'ny mpanazatra dia niainga foana tany anatin'ny izay olona nanao appel d'offre tany anatin'iny dia tany nanapahany komity mpanantanteraka hoe ireto rehefa nijerena tsirairay no mahakasika an'izay dia maro ny condition napetraka dia napetraka tao anatin'izay dia ny hoe maika ao anatin'ny fahamayantsika dia tsy maintsy olona afaka mamita mission tena ataoko hoe mission commando zany. Marina fa tsy lanolomanga na Madagasikara na olombelona mihitsy zany misy foana fa nahatonga ny safidy dia tena nisy olona roa telo efatra izay anatin'ny safidianana atao coach. Dia nany maro nombana tamin'ny dupuis ny safidin'ny fédération malagasy de football zay zany no tokony fambeny fa naniny nombana any voalohany aloha araka andresahana teo fandray fandena voalohany amin'ny tato hoe akaiky le fotoanantsika zany zao hiatrika ny tia fanitsanana ny kanina ty raha akaiky le fotoanantsika dia tsara kokoa ngamba ny olona efa mazatra ny équipe nationale rehefa miaraka taminy no zay zany anisan'ny safidy ray voalohany fa tsy hoe hitady aravao la vaovao ndray tsika mbola voizatra hiaraka amin'izany équipe nationale zany. Anisany depuis zany anisany fa hoe miaraka tamin'ny équipe nationale tsika ary io dia tsy hanasosarotra amin'ny tsony ny fiarahana amin'ireo olona reo zay ny safidy ray voalohany zany zay ka zay nahatonga anazy hoe mokomoa hita fa anisany mitondra avo ny barea zany coach depuis zany tsy ho azavaina antsika samy nahita tantara atsika hatram'izay na coach anazy teo dia hita zany misy lavitra mivakotra zao fa tsisy maharatsy namitrana anazy eo izy koa mananeka fitiavana araka andresahako teo dia zay zany nahatonga ny safidy any Nicolas Dupuis ho natao coach indray mandeha amin'ny fanitsanana kanina ty. Reo manana licence A zay 13 resahana teo zany ny Nicolas Dupuis aloha zao mitondra mbariata amin'ny voalohany teo na nataontsika hoe nisy échec raha zay nitsotsika anazy tsy nahatonga antsika tsy tafakatra ny échec raha misy tsy mandeha ho azy fa misy antony ny tsy vaombiazana amin'ny zavatra raha atao dia ny olo te hivoatra amin'ny fiainana dia mahafantatra hoe ino nahatonga ny tsy vaombiazana teo ary ka zay miarahana amin'ny coach Dupuis sy ny fédération hoe aiza nahakenda teo coach aiza nahalafo teo andao ararenina zay mba tsy ho lavo mba tsy ho kenda tsony. Ny contrat moako zany mazava azy raha fa misy fifanarahana fiarahana asa dia tsy maintsy misy an'izay contrat zay kanefa ny contrat amin'ny ankapobeny dia tafiditra ao anatiny resaka karama zany ary nitafidiny karama anao antsika ngamba tsy atoro zany fa zany karama zany amin'ny ankapobeny dia zavatra tsy ambaratelon'ny tsirairay zany dia mahakarama anazy ngamba elana tsy mba tsy horesantsika eto hoe ahoana ny karama ahoana ny contrat anaty fa ny zava-dehibe fotsiny dia engavinantsika rehetra ho mbola averina amin'ny foana mbola averina andao amin'izay tsika samby araka ifanampy azoanany fandresena fa raha depuis moa izy tompon-tena no amoaka ny karamana dininazy zany zay fa anisany secret professionnel zany karama zany ho ny tsirairay kako aloha hijanona amin'izay zany mahasecret professionnel anazy fa ny ataontsika résultat no ilayntsika amin'ny fandresena. Ary iny mankany ny famanana ny fametrahana andreo zay olona roa lehibe ny coach sy ny BDN satria anisan'ny tena mpiara-miasa akaiky io raha voresaka équipe nationale no resahana mpiara-miasa akaiky io ary tsy atorovanjodina araka resaka teo le olona roa safiditsika reo dia efa misy fanomanana vo atao mahakasika an'izay tia motsika eto raha fanomanana ho fandresena stratégie ihany zay debikady efa manana debikady hoentina amin'izany izy fa tenina hoe midebikady rehetra tsy filaza ihany koa raha mpiazo fandresena manana zay debikady zay zany zareo hoentina aminy ka ro hitatsika tsy ho ela eo zany zay debikady hoentinisme rahalahy ankanizatsika makany amin'ny fandresena satria zavatra fantatra fa tsy azo hidivirana fa tsika dia tsy maintsy indray anjara amin'izay rehetra fanonana misy na nationaly na internationaly. Manomboka eto koa zany dia hanomboka ny fifanantonana sy ny firesahana
mikasika an'izay an'izay satria ny fantatsika rehetrarehetra fa tena akaiky le fotoana dia hitady ny azagazaina hoe ny tetikady mahomby ao anatin'izay fotoana zay zany no asa lehibe miandro zany zao ifampidiniana amin'ny sélectionneur satria ny sélectionneur no tena azagazaina hoe tena ozaky ny fandehanan'ny ekipa pirenena ny Barea A zany dia ny zavatra azo lasaina anareo zany zao eto a dia hiezaka sy andeha hiazakazaka ny iketrika momba an'izay hoe ahoana ny atrehana ny lalao contre amin'ny Ghana io ny amin'ny fampivondronana sy ny contact amin'ny joueur tsirairay sy ny mikasika manodidina ny ekipa pirenena io zany satria zava-dehibe loatra ho an'ny firenena malagasy ho an'ny malagasy ray manontolo. Ho an'ny avaka amin'ny compétition dia efa tena ao anatiny ary tena efa ao anatiny ny fikarakarana rehetra ho an'ny federation FIFA izay misokatra amin'ny 2020 ny volana May ka hatramin'ny 2020 ny volana Jona taona 2020 izay anaovantsika compétition anankiroa. Ny iray efa fantatsika fa mivoaka manao amin'ny Ghana tsika amin'ny ao anatin'io fenetra io izay voaka tsy ho ela koa ary ho azosika tsy ho ela avy any Ghana ny daty izay resan'zareo. Eo ihany koa ny faharoa izay resantsika ny Angola eto Madagasikara eto amin'ity kianja izay ivorintsika ity dia efa nandefa any amin'ny kafa fa ny faharoa ny volana Jona amin'ny 7 eto Madagasikara no anaovantsika ny match izay fandonany Madagasikara contre Angola ho an'ny CAN taona 2020.